indray amin'izao fotoana izao ao anatin'ny fotoana fiobona be mihitsy ntsika izao elaela ihany koa za tsy niresaka mivantana tahaka taminareo tahaka an'izao a dia velona indray efa nivonina ihany koa hoe arina-panantena tao amin'ny pejy moa zany pejy ny Jardin de Gaëlle hoe izara vidéo a dia izara tutoriel fanaovana broderie mazava ho azy a dia reny haingohaingotsika rehetrarehetra andavanandro mamanjamanja foana na dia confiné ary na dia mihiboka ary dia manao metimety foana dia izay mihitsy no entiko anareo amin'ity anio ity satria mitazona ny teniny koa eny ary androany ny atolotro anareo sy ampianariko anareo dia le resaka nœud papillon nanamboatra nœud papillon a dia miaraka amin'le nœud papillon misy pétacoufé izay efa hitanareo ihany dia efa mpanaraka amin'ny pejy nareo dia nahita an'ireny karazana kavina na ihany koa le hoparta reny dia efa teknika nampiasaiko tamin'ny fanaovana an'ilay voninkazo tao anatin'izay parure ana bijou kavina sy collier izay dia efa nampiasaiko ihany koa tamin'ny fanaovana voninkazo anatin'ireny hoparta ireny ity teknika ampiasaiko nanaovako an'ilay voninkazo nanaingona ny nœud papillon ity andao ary arao mino fafinaritra anareo ary azontsika atao satria tsy mila fotoana lava be akory no manao azy fa raha ny ahy manokana zao tao mitapakandro teo no nanaovana an'ilay nœud papillon miaraka amin'ilay broderie miaraka aminy dia andao arao ary manasa anareo ihany koa hanao aletrano andry voalohany indrindra ary aloha dia andao isika hanao an'ilay broderie ahoana moa fomba fanaovana azy io izy ity zany dia ohatrany hoe fitambaran'ny pétacoufé sy ny resaka fanaovana crochet satria tsy tena hoe manjaitra be ianao fa misy kofé sy misy kofé ahodikodina sy ohatran'izany ilay fanaovana an'ilay voninkazo lasa ary izao alefantsika ary aloha zany ilay fanjaitra ohatran'izao hitantsika anaovako azy izao dia rehefa vita izay dia tahaka an'izao amin'izay ilay hoe ahodikodina amin'ny fanjaitra ny kofé eto isika dia mila manisa tsara mihitsy mba hitovy tatana tsara le voninkazo ilay eritreretina ho voninkazo moa zany raha marimarina kokoa dia ohatra hoe manomboka amin'ny enina ahodina inenina aloha zany ilay kofé eo amin'ny fanjaitra zay ny manarakaraka io zany satria mengeza le ravin'le voninkazo dia mila atao mengeza mibetsaka ihany koa zany le fanodinana an'le kofé amin'ny fanjaitra raha enina izy tamin'ny voalohany dia le manodidina iny zany ataontsika 10 amin'izay dia manisa foana isaka manao azy mba mitovy foana ny angezany fa tsy misy hoe sasany ngezangezany sasany kelikely dia tazomintsika amin'izay 10 zay foana zany hatramin'ny faraparany amin'ny tena farany ampitombotsika ohatra hoe anankiray na roa satria efa any amin'le ngezangeza kokoa zany efa mivelatra kokoa le ravin'le voninkazo dia ataontsika ngezangeza zany hoe ahodina indroa 10 amin'ny fanjaitra ny kofé
izay dia tsy adinontsika mihitsy ny manao ny raviny moa zany ny maitsomaitso foana. Ny safidiny loko kosa indray raha ohatra hoe anao ravina voninkazo ianao, raha matromatroka ny lamba dia tsara raha atao kofehy maitso somary marevarevaka kokoa zany. Raha ohatra kosa hoe tsy matroka ilay lamba fa ohatra hoe fotsy na mavokely na ohatraohatran'izany dia safidintsika kosa indray ny maitso antitra. Andao ary isika hiditra amin'ny fanamboarana n'ilay nœud papillon amin'izay. Ny fandidiana ny lamba aloha no tokony ho izy dia tany voalohany tsika dia efa nandidy lamba fa saingy hoe mba ho hitantsika tsara ny fanamboarana n'ilay voninkazo dia nitazomintsika ihany aloha ny angezany dia izao isika vao andidy sy anety an'ilay lamba izay anaovana an'ilay nœud papillon. Raha ny rehefa ny safidiko izao teto dia 16,5 cm. Marihana aloha fa atao carré ny carré ilay izy fa tsy rectangle mba hampivoaka tsara an'ilay nœud. Zany hoe 16,5 cm avokoa zany ny halavan'ny sisiny anankiefatra. Rehefa vita izay, rehefa voentintsika tsara ilay lamba iny, aza tonoina rehefa manety atao mihoatra kely 1 cm satria mbola ho zairintsika ny lamba rehefa avy eo. Mazava ho azy, anjaitra amin'izay ary isika n'ilay sisiny anankitelo izay atambatra iny satria avy eo izy lasa ho rectangle amin'izay rehefa valina anankiroa dia zairina. Marihana moa fa izy ity azo ataontsika hoe haingon'akanjo ohatra na ihany koa raha ny manokana izao dia ho ataoko haingom-bolo nefa nisafidy mihitsy pince tahaka itony na ihany koa ilay pince ilay mipipika eny etseny ireny azontsika atao tsara. Izay aloha ny anio fa manasa anareo hatrany anaraka sy s'abonner amin'ity chaîne YouTube ity Koba Digital. Anao j'aime ny page-ny Jardin de Gaëlle ary anaraka ihany koa Jardin de Gaëlle amin'ny Instagram.